Hitanao amin'izany fa mahafinaritra mihitsy ity vaovaontsika hariva ity, fa rehefa avy nampandeha izy ilay teknisianintsika tamin'ny voalohany dia somary meny kely, dia tsy nomeny indray Mandela, dia nomeny indray rehefa avy eo. Tena mahafinaritra. Eto mba tiako marihina mba mitanila kely any amin'ny vadin'ny filoha fa tena nahafinaritra ny akanjo nanaovany. Manao ahoana kosa indray ny mba fahitan'ny ankizy an'izany hoe Mandela izany? Sud, premier président de l'Afrique du Sud, koa ndraiky izy zegny napetraka hoe démocratie voalohany tany agnatin'ny Afrique. Fantatr'se ve zany resaka apartheid? Inona? Apartheid. Ah, tsy haiko, tsy raha olon'ny politique. C'est l'Amérique du Sud misy. Inona ny zavatra nentiny raha fahafantaran'se? Zon'olombelona sy diso. Fantatr'se ve le ady nataony, le apartheid? Resaka fiadivana ho an'ny olona raciste. Firenena africain. Inona ny zavatra hoentiny raha araka ny tantara fahafantaran'se azy? Fahafahana, dia niady tamin'ny fanavakavahana. Fantatr'se le apartheid? Miady amin'ny fanavakavahana. Eo amin'ny lafiny zavakanto kosa dia nosokafana androany tamin'ny fomba ofisialy ny hetsika rehetra momba ny hoe hira gasy ireny izay tena mampalaza antsika eto ampovoan-tany. Tetsy amin'ny lapan'ny tanàna tetsy Analakely no nanatanterahana izany. Tamin'ny fomba makotrokotroka no nanokafana ilay hetsika ara-kolontsaina Hira Gasy Makotrokotroka omaly tetsy amin'ny kianjan'ny lapan'ny tanàna etsy Analakely. Hetsika izay karakarain'ny biraom-paritra misahana ny fizahantany eto Analamanga na ny Ortana sy ny fiadidian'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra na ny CUA. Nitarika Rafarahasimanga Georgine sy Ramilison Besigara zanany ireo sangany ao amin'ny sehatry ny hiragasy no nisantatra izany hetsika izay haharitra 3 volana izany. Nahafa-po ireo mpijery ny seho nentin'ireo mpiangaly ny gadona hiragasy. Tiako izay ity hira gasy. Inona no tena gasy. Inona no tena hitanao mahafinaritra amin'ilay izy? Za aleoko mijery an'io zay mijery an'ireny rap rap nareo ireny. Mba misy retraretra atao amin'ny gasikara zany no tena ataony eo daholo. Hoe mampirisika ny olona mba hirona amin'ny hira gasy sa manao ahoana? Aleo ary hamirona ny hira gasy. Tafiditra ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany eto Analamanga, eto Antananarivo raha ny marina kokoa, ity hetsika iray ity. Ny hira gasy androany izany dia andiany fahafito amin'ny hetsika hira gasy makotrokotroka izay hanandratana ny soatoavina malagasy eo amin'ny lafiny kolontsaina, ny velarana eo amin'ny sehatry ny fizahantany ary koa hamerenana ny hasin'ny tanànan'Iarivo na ny tanànan'i Analamanga. Tarika miisa 22 no handray anjara amin'ity fifaninanana hira gasy ity ao anatina seho miisa 14. Hotontosaina maimaimpoana eny amin'ny kianjan'Andohalo ny hira gasy makotrokotroka isaky ny alahady tolakandro.